Mandritra ity herinandro ity, Razanamandimby, tantara nosoratan'i Anjani sy Ilay Clown. Mpilalao ny tantara, Rakoto, Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Niravo, Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Razanamandimby. Fizarana faharoa, tantara notontosain'i Maningotra. Ry mpamosavy mpamosavy ô! Ry mpamosavy mpamosavy a! Iza moa tsika e? Mpamosavy mampanamboatra sady tongolo gasy tsy fady kisoa! Omeo le feo, omeo le feo, omeo le feo! Mpamosavy mafana fo! Miaraka fandry, miara ory! Matahotra faty vory! Misaotra tenisana ry reto a! Misaotra tenisana fa zao a! Zao ianao tsara! Hiroso amin'ny dingana voalohany amin'ny fanandratana ny saravola soa tsika! Zao no ataontsika a! Ampatorintsika eo ambony fasana izy! Avia tsika mihazakazaka impito mihodidina ny fasana! Atao izany ho mariky ny fiarahabana azy eto amin'ity vondro-be ampamosavy ity! Ka eo ary ry kalalika! Eo ary ry kalalika! Batao ety ambony fasana ety ary izy e! Dia andao amin'izay ary a! Hihodina impito ny fasana tsika e! Lasa ry kalalika! Izao an, tontosa eny amin'ny dingana voalohany fa hiroso amin'ny dingana faharoa tsika izao dia ny fiantsoana an'ireo masina rehetra izany. Mangina daholo, mikofa eto anatrehako daholo tenisany. Hiantso azy ireo aho izao. Hiantso azy ireo aho izao. Ry Losifera, ry Belzeboba, ry tanàna menamana, ry fanahy ratsy iray manontolo sy izay mbola ambikambiny any nefa tsy voatonon'ny vavako. Masina ianareo ry be voninahitra. Miantso anareo ty mpanompo kelinareo fa ngadona ny fotoana hamindrako ny fahefana amin'ny zanako vaviko. Manasa anareo aho mba hanotrona an'izany ary hiara-hitoto rebika aminay. Foa! Foa! Mirefodrefotra tsy miato ny varatra eny amin'ny lanitra. Miorakoraka ny kary sy ny vorondolo. Misy karazana aloka mainty be mifandimby malaloka eo amiko. Te ho lasa mpamosavy ve aho e? Misaotra sahady amin'ny fitsidihanareo azy e! Ary ny dingana fahatelo sady farany izao dia ny fisotroany an'ity rano miendrika rà izay mampifandray antsika ity ry fanahy. Rehefa misotro an'ity izy dia azo ambara amin'ny fomba ofisialy fa efa any aminy ny fahefako. Ary ho mpamosavy sy olonareo mandrakizay koa izy, ka meteza ianareo hanamasina azy ity ary hanolotra ny tsodrano ho azy mba Hahavita be amin'ny asa famosaviana izy. Ary mahery be izany rivotra izany an! Inona re no ataoko e? Very fanahy mbola velona eto ambony fasana eto aho. Minitra vitsy izany sisa no isaina dia ho lehiben'ny mpamosavy aho. Zay! Zay fa voatsidranon'ireo masina le raha. Efa afaka mifaly amin'izay tsika fa efa vita ny fanandratana ny lehibe antsika e! Izao a! Misaotra an'ity sisa dia tonga soa manda vaovao e! Nisy tombom-bavaka nampianarin'i Neny azy izay fony fahavelony. Hozy indrindra izy tamin'izay hoe, Rehefa tojo ady sarotra ianao ry zanako a! Ka tsy manam-bahaolana intsony, kivy tanteraka, dia venteso am-ponao hozy izy ity vavaka ampianariko anao ity. Ka raha sitrakao ry Volasoa dia ho ampianariko anao koa ilay izy mba hataonao ampinga fiarovana ho anao rehefa hoe sendra ady mafy na tojo fahasahiranana goavana ianao. Ka ahoana? Sitrakao ve? Ie, sitrako dia sitrako tokoa ry Tsiry a! Ka ampianaro ary aho e! Fa voalohany aloha, mila mifantoka tsara ianao. Ary mino sy matoky tanteraka an'Andriamanitra. Ao an! Zao ary e! Akipio ary ny masonao an, dia averezo izay teneniko. Ary ataovy vato fantsika any am-ponao ilay tonom-bavaka. Ahoana, vonona amin'izay ianao? Vonona ka! Mino aho ry Tsiry a! Matoky Azy aho. Andriamanitra ô! Aza avela hiady irery aho. Rakofy ao ambany elatrao. Tafio ny herinao aho, Tompo ô! Tsy hanam-pahefana amiko ny fahavaloko. Amin'ny anaran-dRay sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Oay, ary toa nijanona ilay horakoraka be teo. Oay, ireo resto ireo daholo mamabe sy ny namany. Fahagagana izao lahy. Misaotra Tsiry a. Misaotra nampianatra ahy. Misy mahery noho Razanamandimby tokoa kay an. Mama, tanan'iza koa izany? Shh! Izany akia. Tsiry. Mety ho vaky aloha ny fatoranao dia hiala eto faran'izay haingana tsika. Fa tenenao marina ve io sa dia matotoa? Fantatro ny mampiahiahy anao e! Na za koa aza tsy mino fa mahay zavatra Andriamanitra. Ie, tsapako ry Tsiry a! Andao amin'izay. Viva 98.8. Maty ny azoko e! Maty ny azontsika ry kialavavy ireto a! Niaingaina teo ambony fasana teo teny Isafa vao ho tafaty ny otantsika. Iza ary no tsy manjary maty nahavanona azy ao e! Ih! Tsikitsiky tratra maraina eto am-pasana eto. Ny fanandratana tsy tanteraka. Tena vola soa vohotritra. Tezitra mafy amintsika Soamasina. Asa raha hamindra fo amintsika ihany koa izy na tsia. Izao an! Tsy maintsy midio eny amin'ny doany daholo tsika mianakavy rahariva mody masoandro dia mangataka famelana sy mitalaho ny hery vaovao amin'ingahy Pelosifera-tsika. Misy sampanan-dalana roa samy hafa indray ireto ry Tsiry a! Aiza no tokony hizorantsika? Hianatsimo sa hianavaratra? Hum, aleo mianatsimo foana akia. Tsy ho tojo tanàna ihany ve tsika amin'ny farany? Za moa izany dia kofehy manara-panjaitra fotsiny ko. Izay mety aminao mety amiko foana. Fa efa maizina sahady koa ilay andro ka. Asa indray izay hanjo antsika aty an-dalana aty. Atrehana foana izay mitranga eo ry Volasoa a! Miambena tsara foana ary mivavaha mangina ao am-ponao ao. Zay fa voapetaka soamatsara ty Rasefo ô! Hay mety zany e! Ampiditra an'ity ao anaty malina sisa dia afaka midaka amin'izay tsika e! Vitako tany ihany ny rafitra fa tena maika tsika. Marina izany. Mbola lavitra anie ny lalana e! Ao. Milamina ny zava-drehetra Rasefo ô! Ary velomy amin'izay ny fiara dia ndao hiala e! Hum. Oay, Aiakaingana lesy e! Taraiky be tsika. Somary ampiakaro kely mihitsy ny vitesse ny lahy e! Taper mihitsy ny tableau antsoina na lesy zany aiakaingana lahy hoa. Totoana be nge ny lalana Rasefo ô! Alefaso e! Tsy afaka mandrivotra be tsika fa sao dia mpanina fanantsoana eto njay. peu calme ihany fa tsy hisy pneu de secours hafa intsony io e. Volasoa a! Mivilia eo tena anaty ala aty fa misy fiara tany e! Andao hiafina ato ambadiky ny hazo ato. Fa fiara avy aiza koa io ry Tsiry a? Sa vela-pandrika eo ny razanamandimby indray e? Chut! Aza miteny mafy aloha ndry fa io mijanona mifanandrify amintsika io mihitsy ilay fiara teo. Tsikariny ary ve tsika teo iny sa ahoana e? Oadray ô rasta! Toa mijanona lahy e! Misy simba indray angaha io? Misy simba? Inona e? Io Rasebo ô! Io mitsinjatsinjaka be ampovoan-dalana io. Oadray le ty e! Ary mpamosavy mipoitra avy aiza koa io e? Daidaidai izany haratsiny! Ramatoa be efa malosotra nefa sady miboridana mihosotra menaka aa! Domy any lesy io a! Tonga dia itsao faty any fa mpamosavy sasatry ny miaina a! Itsao any lesy e! Ka tena tsy mety velona intsony ity Rasefo ô! Mitady mpanivana ô! Avia mba zivazivano le gisa lahomakevitra reto a! Latsaka, latsaka ny pipiako Rasefo. Etsy! Aza dia kanosa letsy a! Boto ange lahy fa tsy pelaka e! Bandy be eo lako iny pipiako loatra ohatran'io, tsy saina mihitsy. Tena tsy tanako Rasefo a! Oay marina, vao aiza anie izany varavaran'ny tômôbila izany e! Fino aho Rasefo, fino aho! Oay letsy ialahy fa aza misavosavoka eo! Ao lahy tadiaviko complet-ko hitifirako an'io, mbay ialahy io! Mpinamana tsika fa tsy mpifahavalo e! Afaka mifampiraharaha tsara! Nenà 500 tapitrisa, nenareo kosa amboa-mpamosavy iray manontolo! Mivoaha tao aty anisany fa hifampiresaka tsara tsika izao! Tena zanay kosa Rasefo a! Tsy, tsy, tsisy hoe hifampiresaka amin'ireo izany! Mivarotra sakabeloha fotsiny ireo Rasefo ô! Izany Razanamandimby, izany no fiainam-boa-mpamosavy. Amin'ny alalako irery ihany ny ahafahanareo mitrandraka volamena sy vatosoa rehetra ato. Tena resy lahatra lesy aho fa milaza ny marina io mpamosavy io ry zandry a! Tsy misy tokony hampanahintsika fa andao hivoaka lesy e! Ataovy an-tanana ihany nefa ny basy na dia izany aza mailomailo ihany lahy a! Soa izany le hoe jiolahy sendra mpamosavy ka tafaraka samby voaka any. Oay! Tena i Rasta sy Rapanarivo ireto. Ry vehivavy namboa-mpamosavy tsy ankanavaka, manao fanambarana aminareo rehetra izao fa migadona amin'ny fotoana tsy maintsy hanasorana anareo eto amin'ity toerana ity. Tonga eto amin'ny Tsotsoromamy isarahantsika ankehitriny ka mandidy anareo rehetra hifindra lasy amin'izay toerana tokony hipetrahanareo. Efa voavidin'ny vahiny Ambohimpamosavy! Aa ka baiko ny hafatro fiangaviana e! Tsy monina eto intsony nareo! Tapitra! Ao fa toloranay vola be tsirairay nge nareo fa fa tsy miala maina akory e! Toloranay vola nareo e! Ampiadananareo tsara izany vola be atolotra izany e! Hampivoatra ny fiainanareo kokoa e! Ao e! Ahoana izao Razanamandimby a? Ahoana kosa izao e? Aa, afaka didy amin'ny fatany Razanamandimby. Manasa tanana madiodio aho. Ze fahazevonareo ao! Ô ty Rasta, zarao goûter mahazatra lesy ireo vehivavy ireo Rasta haingankaingana lahy, zarao lesy ireo a! Zay mihitsy le efa nandrasako. Ka zany ary nitifitra variraraka raha zaka tenisany e. Kly daholo reto Rasefo ô! Vita matavy tsara mihitsy a! Aiza izany no hanariana an'ireto fatim-behivavy ireto Razanamandimby a! Efa misy toerana voatokana fanariana faty atsy andrefana kely atsy e! Manaraha fa atoroko anareo misy HDEM mitatitra fotsiny nareo avy eo. Ka andraso aloha Razanamandimby a! Hono hoa e! Afaka manafatra an'ireo mpiara-miasa aminay amin'izay ve izany izay io sa hoe ahoana e? Ok tsia, ok tsia a! Misy fombafomba tsy maintsy tanterahana aloha. Razanamandimby. Eny e, voalohanay foana ange izay 500 tapitrisanao e. Sa tsy matoky anay Razanamandimby e? Tsy matoky? Ny tenako aza rangahy ty tsy atokisako vao maika koa ve ny tenan'ny hafa. Ny olombelona mantsy tsy mena mivadika toa andro ririnina. Eny e, marina aloha tsy azo lavina izany e. Hiakatra ho any Antananarivo aloha izany izay a, haka ny volanao. Dia rehefa tafaverina avy any kosa izay dia ataontsika ny fombafomba a. Tsy rariny intsony ry Tsiry a! Ritra tsy nisy niangana intsony ny mponina Ambohitrandriana. Maty avokoa na lehilahy na vehivavy na zaza. Tafahoatra loatra izao famonoan'olona noho ny fitiavan-tena izao ka. Aoka moa izay ry Volasoa a! Marary inga ianao e! Ka mafy amiko miaina an'izao ry Tsiry a! Tsy zakan'ny fo amam-panahiko mijery ra latsaka ohatran'izao. Tsy vanin-toetra loatra ireo mpamono olona ireo e! Izao ry Volasoa a! Mampanantena anao fa tsy maintsy ho faranako ny asa ratsin'ireo tsy valahara ireo. Efa eto ambany masontsika mantsy izao ny fahavalo. Tsy mendrika azy ireo ny hiriry eto amin'ity tany ity. Any ambany rangolahy ny sahaza ny ambodia ohatran'ireo. Viva 98.8. Tafaverina soamantsara eto Ambohipamosavy ihany tsika roalahy a! Ka efa any amin'lah ve aloha le sakosy feno vola e! An! Efa any? Efa eto le izy ka! Fa dia levona amin'izay ve pata ny tena ho adino a! Ah dia izao a! Izao a! Idio tsara aloha ny fiara dia andao! Ary mila kinga ialahy amin'le avo feo a! Mila kingakinga! Eny tsefy be talentako izany e! Zay, tonga eto amin'ilay toerana tsika, eto amin'ilay trano mihitsy tsika izao. Ody ra zanamandimby a! Ody e! Midira e! Misokatra ho anareo ny varavaran-dRazanamandimby. Mandrosoa dia mipetrapetraha amin'ny tany. Ie, ka ndreto zay araka le fotoana nifanomezana e! Omeo azy ny vola rasta a! Ameo azy lesy le vola a! Tsy miala ny saosy be Razanamandimby e! Sokafo ny sakaosy dia kodio tsara. Ampy tsara reto an! Nampianay zanany kely mihitsy aza io an! Dray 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 vola be tokoa reto izy! Mangamanga mifamatopatotra! Misaotra Denisany! Ie, fa azonao iny ny anjaranao Razanamandimby a! Ka omeo anay koa ara ny anjaranay kosa e! Ka zao ary e! Ie. Miekofa amiko ary tenisany fa hangataka fitahiana amin'ny rain'ny aizina aloha tsika izao. Izay fotsiny anie dia tontosa amin'ny antsakany sy andavany ny fombafomba rehetra. Afaka miantso an'ireo namanareo amin'izay nareo. Ah, mankasitraka sy mankatelina Razanamandimby a! Ka ho mariky ny hafalianay dia hanolotra valisoa goavana ho anao izay e! Eh, nareo koa re rehetra dia misahirana ka valisoa inona indray izao izany? Ny fahafatesanao e! Mampamangy any amin'ny mpamosavy namanao Anja Zanamandimby e! Nanao an'ny samy devoly ny antsika Razanamandimby a! Ze fetsy ihany no tompon-daka e! Alaivo ny volantsika ry zandry a! Fa Razanamandimby a! Dorantsika miaraka amin'ny tranony ato tonga dia dorantsika! Tena miredareda be zany afo zany Rasefo a! Tsy efa nivadika masikito ve zay Razanamandimby? Ka ho an'ny lahy nga ny henany e, ho an'ny lahy! Sady efa niendiendy tsara angamba izy zao zay a! Dia hoe tsako mpamosavy ve? Zany ve tsy akaloloha be Rasefo ô? Ah, fa zao aloha Rasta a! Tena ireto be marina isika mitsam harariva a! Ho arôzaziny zao fahombiazantsika zao, sady ho fisantarana ny asantsika manomboka rahampitso koa letsy e! A! Zaiko tsy zany Rasefo a! Dia aiza tokoa moa zany no tena vaovao hiheventsika? Oh Rasta, misafidy iray amin'ireo trano be dia be ireo letsy ialahy fa inona no mahasarotra an'izany a! Ka tranona mpamosavy ange ireo! Eh dia maninona ka! Ny renibe an-dry zareo ity efa lasa kitoza ka iza intsony no hanakana antsika eo a! Mahazo an'izany. Andraso aloha. Allô? Hay efa niainga lisany e! Tsy misy adino ny fitaovana ilaina a! Eny ary e! Dia rahampitso izany mihaona e! Efa an-dalana hono ny ekipa ry zandry a! Dia rahampitso atoandro izany zalahy mitotona eto Ambohibamosavy. Humm! Mianara indray izany ny fahavalontsika ry Volasoa. Reto roalahy reto sisa. Hum! Enga anie mba hifamono koa ireo. Ao zany e, apetraho kely lesy ny volume an'izany vazo mandeha zany zany fa tena reveko zany vazo zany a. Ok Akaro kely e. Marina zany e. Ô rangaha tonga dia ataontsika tena ny an'ny tena au fond mihitsy ity Ah volume mino lesy e. ity. Hay mihitsy e. Aleo tonga dia kazakazaina tsara ihany aloha. He, tena bandy milay letsy ialahy. Ohatran'lah zao azonao hoe soldat tsy fanahy. Zany hoa. Hay kely mahafinaritra ialahy. Mirehareha amin'lah letsy aho rasta a. Tena mirehareha. Za koa aloha dia tena diadiaka mihitsy manana anao a. Hum, rehefa samy mampitampina izy roalahy, izao ny fotoana tsara hamelezana an'ireo. Mitsofoka zebra ao tsika dia vonona avy hatrany ireo. Dia ho lavintsika mora foana ve ireo roalahy be ireo ry Tsiry a? Olona efa tsy mahazaka tena intsony ireo ry Volasoa ka tsy hahavita ninininona intsony aminao izany a! Izao ny fotoana fanararaotana ry Volasoa a! Oay, Tsiry a! Iza koa izany? Ohatran'ny hoe feon'ny razana mandimby nge ilay izy teo e! Sanatria ve ka miverina velona indray izy e? Loza marina! Fa aiza foana ary ny ekipantsika Rasefo ô? Tsy efa tokony ho tonga tamin'ny atoandro ve ry zalahy a? Zao anefa efa ny valo alina. Ka za koa anie miantso fa toa namamono foana ry lerony e! Tsy misy trantranto mihitsy na ray aza ve lesiko? Zao ny ahy le tena tsy reveko zao a! Manana taraiky kanja fotsiny tsy. O rasta, ohatran'ny misy olona mandondona ange eo am-baravaranao zany aty e! Ry zalahy kosa angamba izany e! Ry zalahy ahoana e? Ka ry zalahy izany e! Tsika aza tsy nahazo feo ana vaika akoriko. Ahoana koa ny halalan'ny zalahy hoe tena ato tsika no mivory? Aza derain'ny tetaka eo letsy a! Heverin'ny lafa ho iza indray ary ny eo e! Haingana letsy ialahy, sokafy ry zalahy haingana lafa taraiky a! Avoada ry Asefa. Koatsy e! Tena tsy misy ninininona mihitsy ange ato ivelany ato e! Oay dia ty e! Iza koa ilay olona niserana tampoka teo iny? Ohatran'ny tadio rangaha ny fitsoriany. Fa iza iny e? O Andriamanitra ô! Tena angatra sa matotoa? Tena matotoa an-dRazanamandimby io mitsadirika be eo ampovoan-tokotany io. Mivitika be eo ny masony. Rasefo ô! Rasefo ô! Ô Rasefo ô! Inona e? Tss! Inona indray izao mampikoraika an'ilay io ry zandry a? Rasefo ô! Ary iza ilay nandondona teo lesy a? Razanamandimby, Razanamandimby no nandondona tao. Dia aiza izao izay Vinitra be ny endriny, Razanamandimby? vinitra be. Aiza izay Razanamandimbin'ilay io e? Ilay bandy koa lesy tena tsy. F'ialahy ve ahoana e? Betsaka efa ny fitanisana bovo sy tantarana valamaky mihitsy. Akatony io trano io dia andao hatory fa tsy mandreraka be ialahy. Maraina ihany ity ny andro marina. Izany aza nahazo tory mihitsy tamin'ny alina vao tsy ny tena nidiridiry teo am-pitoerana teo fotsiny rangahy ny masoko re ty e. Tena tsy nahazo tory mihitsy aho. Tsy mety milamina mihitsy koa ny saiko tao aorianan'ilay tranga ohatran'ny sambotsambona be iny. Avy helon-dRazanamandimby mihitsy iny. Zay ve nitsangana tamin'ny maty Razanamandimby? Fa ohatran'ny hoe maivamaivana be tsy toy ny isan'andro izany hono ny lohako e. Sahala amin'ny hoe tena nisy namaky dia tsy tao intsony ny atidohako. Andraso hoe tsapaina. Oay le aza! Toa sola be ny lohako. Nanjavona le voloko rasta be. Tsy haiko ataonao. Ay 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 ay. Zaza sefo no nanao sangy ratsy tato. Zasefo! Zasefo ah! Oh rasta, fomba avy aiza koa ty mamoa patron mbola matory ty a? Mba mahalalala fomba fa aza ohatran'ny kisoa a! Aa! Na kisoa na alika tsy rarahako. Ka izany ko. Ka raha tsy hoe mpiasanareo ny olona dia tena anaovanareo kilalao maloto sahala amin'izao. Miala any an-toerana angaha nareo fa tsy ny aza mody mitapy be fa mila fanazavana aminareo ny bandy fa tsy vita mora izao a. Hay lety e! Toa nisava hatramin'ny hatezerako marina. Norme kosa le kokombolo vaovao a! Iza lty no nanety an'io a! Fa angaha moa tsy ianao ihany no nanao an'io a? Ianao no nanao an'io? 20 taona angazangidina ange ry bandy rangahy no tena nikolokolo an'io e! Nefa dia tena tonga dia notapahanao dia nafoko tao anatin'ny jaim-pimaso. Fa ankoatrana ve ialahy e? Sa misy soratra hoe tsy ampy fialamboly eo amin'ny tapik'any koa amin'lah a? Iza ary izany nanao an'io raha izany ka iza? Tsy haiko lesy e, tsy haiko. Eny e! Misaotra aloha nitondra tsiky vao maraina ry zandry a! Mandeha manao izao eo. Reo mibanjina nga tena isa tia mankany ivelany any aloha fa tsy tena tonga dia setroka be zao ny manamaivamaivana an'izany ady saiko izany e. Izay ataon'lah rasta, hay moa tsy rasta intsony e, izay ataon'lah ry zandry a, aza ampiarahana amin'ny voniny fotsiny a. Za tsy tena lehibeako ianao tena efa nahitsako teto ny nifin'ny lahy. Tch! Raha ny hatezerako aloha no nampiarako tamin'ny lahy teo dia asa fotsiny a! Aza ohatran'ny tena manerikerika be anie izany andro izany e! Oay! Tena ohatran'ny lohan'olona miantokantona amin'ny hazo be dia be. Rasefo! Rasefo! Loza amin'ny atambo no hitako ao Rasefo! Viva 98.8. Fa fa loza loza inona foana koa nen'lah ty e, loza inona? Ny vavan'lah ve tsy mahay miteny raha tsy loza e, an? Inona izao mampihazohazo an'lah eo an-tokotanim-baravarana eo ka? An? Ireo mpiasa miasa amintsika aza sefo ô! Inona e? Lohan-dry zareo miantokantona ireo. Maninona tsara hoe ity? Ireo ah! Isaky samy ilay jereo voankazo e! Oay ity tena loza! Tena lohan-dry zalahy tokoa ireo, fa fa ahoana ity izao a? An? Nijabaka ihany tsika rasefo taty amin'ity toerana ity e! Mijabaka ahoana e? Fa mbara loza izao, tokony miala eto farak'izay haingana tsika e! Oh ity e! Dia ho avototra ve ireo harem-be eo Ambohipamosavy ireo amin'lahy e? Tsy kajy izany ry zandry a! Tsy mety mihitsy izany a! Ka na efa andohalika aza ve ny rambaza sefo dia mbola tena hikivy biby ihany e! Tena aleo rangaha ajanona. Ah, lesy e! Ka efa loza miantsa aman'aina ange zao. Tsy milavo lefona izany ity zao lehilahy zao a! Zay no lazaiko amin'lah. Zay maty any ity dia maty a! Miara mody amin'ny harembe fotsiny tsika no fantatro zay any. Sa tsy te hanankarena indray ialahy ry zandry a! An! Miseho milay a! Zay aza namandimby Rasefo. Io aoriananao io izy. Oay ity e! Oay ity e! Tsy vola ity e! Tena tsy matotoa izany le tiany fa tena Razanamandimby nofo aman-dra mihitsy a! Raha matotoa nahavelo tokoa mantsy iny dia tena tsy nandositra ohatran'ireny ka! Fa ny tsy nahafaty azy tamin'ny fotoana iny izao no tena tsy haiko a! Valifaty tamin'ny namadihantsika anazy izao rehetra rehetra izao Rasefo ô! Azo eritreretina tsara ihany aloha izany a! Saingy tsy mihontsina amin'izay sisam-paty kosa lesy tsika a! Ekeko hoe mahery ody izy nefa tsy hay koa tsy hambaka an'izany e! Tsy sambany androany mantsy aho no nifanandrina tamin'ireo mpilalao ody ratsy ireo lesy ry zandry a! Ary nisitrika aiza ity ilay anti-bavy menarana iny teo a? Ataovy savahao letsy ny lobolobo rehetra haingana lahy, tsy hamela antsika raha tsy tratrantsika Razanamandimby e! Zay ihany. Karazana famonoan-tena anie izao ataontsika izao e! Ah oa! Manoko sikidy eo am-barabaran'ny mpamosavy tsika. Tsy mahanento azy ny maimbo vava ampiasaintsika letsy e! Vatany vao mipoitra eo iny an! Bala avy hatrany no mitezika any an-tampon-dohany, azon'lah! Ary aza valian-dresaka elah fa tohizo ny fikarohana letsy e! Haingana lah! Mahare famindran'olona mikasoasoaka tsy dia lavitra eto aho izany. Dia feon-dehilahy mifampiresaka koa. Oay, sady ohatran'ny manakaiky ahy tsikelikely zareo. Tena ho tratra ato anaty kirihitra ato aho marina. Tsy endriko nefa tsy io fa lasa nitady sakafo. Hum. Aleo mitapifipify eto ihany ka. Oay, fa, fa inona kosa mandadilady amin'ny tongotro izany? Andriamanitra ô, bibilava be! Vonjeo e! Vonjeo! Iny ve iny? Iny nivoaka avy tao anaty kirihitra iny, tonga dia tsiro! Tsifiro lesy e! Ô Rasefo ô! Inona ihany nen'lahy e? Tsy razana ambadivy le voatifitra teo fa joba manja kely. An? Soa fa torana fotsiny ny kara fa tsy maty a! Ao ity! Ary tena zanak'anjely marina ny kalo zany an! Mpamosavy koa ve izany karamanja kely io sa inona lty e? Dia izay aloha no tsy koboko a! Oadray! Na mpamosavy aloha io na tsy mpamosavy dia avelao amin'izao ihany e! Hena tsy maintsy hohanina io ko sady tratranao fa tena nonina be mihitsy. Omby matavy eo anatrehan'i Rasta a! Ka zao forme gitara be zao kosa ve izy toa jerijerem-potsiny ohatry ny tany nianjerana? Tsy eto an-kalamanjana kosa aloha no manao action alah a! Bantaintsika mankany an-tanàna izy a, dia any karakaraina ny entana azon'lah a! Sûr mihitsy e! Ao zandry a! Ampatorio am-parafara eo letsy izy a! Dia ndao aloha fatorantsika amin'ireto tady ireto, azon'lah? Za mamatotra ny tongony a, dia ialahy mamatotra ny tanany. Ataovy fatomato tsara a! Zay! Dia omeo hety amin'izay hanatatahako ny fitafiany iray manontolo haingana lahy e! Oay ety e! Ary tena mbola entana original be izy izany ry zandry a! Kôzy mihitsy a! Oay izany oay e! Humm! Rafidrafitra sy mifantimpantina tsara ery ny bikany, na ny ambany na ny ambony tototo raitra be e! Tena hoe tsisy défaut fa tena ohatran'ny tantely e! Ka zonoiza Rasefo a! Aleo zany hisandratra azy voalohany. Dray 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 dray. Jeu aloha vao tu an! Sefo aloha vao mpiasa, calme elah. Ka rehefa mpiasa moa zany dia tsy maintsy manasa vilia foana? Tsy quoi zany fa tsofina rano ianao hamita ny anjaranao Rasefo dia rehefa avy eo anah. Atsaharo hatreto ny asa ratsin'ny lisany le jilamboto reto a! Avotsory miaraka amin'ny vavy io zazavavy io. Hoana ity Ratsiry? Fa angaha moa tsy efa hoe maty novonoin-dasy ity lahy ka? Efa fanahy ialahy Ratsiry ka aza manelingelina ny fahasambaranay sy Rasefo ô! Mitoetra any amin'ny tontolon'ny fanahy miriatsafo! Miala! Miala! Miala ny devoly! Tsy ela nandatsaka anaiky sy namono nahafaty ny fianakaviako ve no tokony halefa any amin'ny fanahy mirehatr'afo e? Eny e! Miandrasa fa tsy maintsy handao ny tany izao alina izao ihany izay tena devoly amintsika ireto, na za na lisany! Efa maty ry tia lah fa aza mieloelo aty amin'ny fonenan'ny velona, any amin'ny tontolo ara-panahy misy an'lah, efa razan'lah. Ny tanako izao no nitifitra an'lah ary teo amin'ny fon'lah mihitsy no niantefa ny basy. Diso hevitra ialahy ry le rasta tsy vanona efa lasa sola aloha ty a! Voatifitra ialahy tokoa saingy tsy teo amin'ny foko ny voan'lah fa teo amin'ny sandriko. Hein! Afa-nandositra ihany aho noho izany. Ary io zazavavy kasain'i lisany hanaovana fanaparana filan-dratsy io no nanavotra ahy. Zay marina voakoboko fa tena tsy tao anatin'le fatin-dorany lahy. Za moa nieritreritra hoe tena vilavilain'ny alika. Hay zany ka tena tafaporitsaka. Rehefa olombelona ihany lahy zandry a! Zany ary tataso e! Oay ety e! Saika ratsy iny. Soa fa nahay niala. Aleo manao tongotra an-katoka dia rehefa any an-tokotany indray mifampitady e. Iny fa nitsoaka be nivoaka ny trano ilay dada Rasefo ô. Aleo fa arahako any fa ndana aloha ianao mihinan-kena e. Aa, aleo lahy miambina an'io sipa io aloha e. Ny andraikitr'ialahy izay aloha no ataovy fa izaho no hikarakara an-dRatsiry. Mazava amin'lahy ve izay e? Izay no atao. Aiza ialahy Ratsily e, mafy be ve lahy e? Aza misitrika velona any e! Raha avaratra ialahy, vatolampy ampandihizana lany aty fa aiza ialahy e? Mivoaha lahy hoa! Miseho lahy raha tena lehilahy Ratsily a! Ah! Efa ato aoriananao ato aho ramose Rampanarivo a! Aza mitady lavitra tsony! Ka zany ary ny fanokafam-bavony voalohany e! Inona ianao? Kay! Aza mamely tampoka raha tena boto ialahy! Aza mamely tampoka ialahy! Zany kolo ty ny gety faharoa! Kay! Tena niongotra ny nifiko teo am-povoana! Kay! Tena mafy tsara e! Kay! Kay! Aza maika ny hitaraina aloha Rampanarivo a! Tsy ampafiry ny ratsy vitanao tamin'olona izay daroka kely tsy misy dikany ireny. Oka Ratsira! Ao fa ampiakarintsika ambonimbony kokoa amin'izay ny maripana. Ary aza matahotra fa tsy haningotra ny ainao aho akory. Fa kosa, andrantsana ny tananao sy ny tongotrao amin'ity antsy ity. Amin'izay ianao fay tsy manao bodongerina fananan'olona intsony. Oka Ratsira! Tana mafy be ohatran'izao aloha ny kibon'lahy e! Oka, oka, oka. Ny taolan-damosin'lahy kosa dia hitsahana may be ohatran'izao. Oka lesy zay Ratsira, mba mamindrà fo amiko lesy a, mamelà lesy ny heloko Ratsira. Firifiry koa moa izay feo nitalaho sy niangavy ary mitoloko teo am-pototsofinao izay e, a? Moa mba nisy nieritrano izy ireny a? Mifona lesy e. Fiainan'olona firy nefa nisiparanao? Ok. Ain'olona firy nefa nalatsakao? Anisan'ny lasibatra tamin'ireo ny fianakaviako. Tena mifona e. Ny tody tsy misy fa ny atao no miverina ara-panarivo a. Ok lesy e. Ka ze zioga nampilanjanao an'ireo vahoaka ireo a, tsy maintsy ireny ihany koa no hampilanjaiko anao. Mifona lesy e. Ka reto sandrin'ny lahy visy havanana ireto aloha no tapahako voalohany sahala amin'izao ry leto ny fadintrovana ity a. Kay ny tanako e! Marary e ny tanako e! Ka ahoana izany tsy manan-tanana izany ry Rampanarivo a? Mahafinaritra! Ndry, ary aza mitomany fa tapany ambany anie sisa e! Ary tonga dia didiana manta avy eo ohatran'izao no mety amin'izany tongotra mpanitsakitsaka ny fananan'olona itony! Kay! Zay! Aoka hoa e! Kay! Viva 98.8. Kay! Ay! Mijaly ahy. Tapaka ny tongotro e. Tapaka ny tanako. Tsy misy ilaivana ahy intsony. Aleoko maty. Tsisy vava intsony ny fahavelomako e. Mijaly ahy. Afaka mahita boka kely ô. Eo. Hafana ny kilalao antsika sy tena androany e. Mifona raha zana-mandimby mifona ahy. Aza aza sosohana tsony ny takaitra mahazo a. Mifona mifona inona ry ty a? Maso solomaso. Namono biby tsy nahafaty teny isan'izao ka vonoina hifiteran'ny rambony e. Tena toy ny biby lava-pela tana-tsaka marina. Tsy tanana an-drangotra tsy tongotra hitsipaka. Miandry izay ho vitana sy anjara sisa e. Sakay io ny vokatry ny natao teny e. Samy nifindra ny sena fafiny io ry anona a! Ary toa miteraka oritra be dia be ny vatako, ary tany am-bavako misy aoka kosa e! Mifona razana-mandimby rakotra oritra ny vatako e! Razana-mandimby hafa hoa e! Vonjeo aho razana-mandimby vita ny amiko e! Taraiky loatra koa rangahy Rasefo amin'ity sakafo be ity ka. Zao ny boakely lasa tena mihanahana fotsiny tsy hita hoe ahoana no tena atao. Tena ohatry ny angala-pihinana ihany ny bandy fa ohatran'ny tsy maha-boakena intsony e. Za kosa ve dia tena hitantanana fotsiny eo? Mba mandray anjara sy mitsaingoka patipatin-kery koa aloha indraindray e. Ndraso aloha tena hidirina karetsaka aloha ity varavarana ity. Zay, ao tsara. Esoriko daholo amin'izay aloha ny balako dia miakatra eny am-pandriana avy eo. Matsiro tsara mihitsy a. Loza koa fa tena rasefo izany. Soa fa mbola tena samy tsy misy voala ny akanjo sy ny pataloha. Saika ho ahiaka teto ny bandy ilay ty e. Ho avy Rasefo ô! Tratranao ihany ve ny adala? Hoy le ty e! Ie, tena izao no adala tratrako ato ry ty a! Ohatry zazana mandimby ma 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 manahoana bebe a! Valifatin-drazana mandimby izao fa tsy misy bebe bebe ary ity izany eo ry anona! Ambany tena haingana toa soavaly! Ambano ary le alika lahy ty a! Ambany e! Za kosa aloha tena tsy hanaiky atao an'izany soavaly soavaly izany e! Meko ny takan'Andriamandeha tsy miverina ny tena androany dia iny aho no lasa nihazakazaka be. Fa soavaly moana koa ve tena sa marenina e! Efa hoe ambany hoa tena! Ambany! Inona iny kalampamosavy vavy ity matesa any ity? Efa voatsipaka tsaratsara teo am-bavafony. Ody basin'alika amin'izay ity rasta. Papay volamena. Mihazakazaka ry ty a! Alefa fa mafy ry ty mihazakazaka mafy, mafy mafy tsara hoa. Ohatra ity toa mihazakazaka eto am-pitoerana eto fotsiny aho fa tsy mikisaka akory nefa dia efa manovokovoka mafy izy. Fa valaka sahady ve tena e? Toa misefosefo be mitovy amin'ny sasavoa alefa kosa ty. Meko safidy roa tena a. Ataoko soavaly tena sa atao tena amiko ny zavatra saika natao tena tamin'io zafikeliko io teo. Ohatrany dia dia ahoana raha ohatra ka tsy misy tiako. Dia asaiko misafidy indray tena hoe Fahafatesan-dava sa fahafatesam-pohy? Ao ara fa manaiky ataonao soavaly ara zany mandimby a. Tsy manam-pidiny ankoatran'izay intsony a. Ay tsara zandry ty a! Ka mandeha manatitra anay sy kala volasoa eny am-pasana zany loha ny asa tena zao mazava. Zarako azy izy tratra tenisany ka tsy mila misasatra misambotra azy tsony a! Gauche, gauche, droite, droite. Efa hoe droite fa tsy gauche ry lelika lahy ty a. Alefa, alefa ty a. Mpampitondra zana-mandimby. Alefa. Olona roa be ve nareo dia mitambesatra ato an-damosiko ato daholo. Tsy zakako intsony e. Reraka razana mandimby a. Namono ahy tena tsy nahalala reraka ko zao vao mody be taraina eo. Sitrapo tennis no te hamadika ahy mazava. Tena tsy hoe sitrapoko akory ny namadika anao tamin'ireny razana mandimby fa voatery aho. Nitifiriko anao satria izay ny baikon-dRasefo. Tsy maintsy manao izay lazainy aho dia nanaraka fa tena Tsy misy mifona e. an'izany ry ty a! Aza mampiresaka eo tena fa ny lalana zorina, ny azo atena avy eo eritreretina tsara. Mbola ataonao inona indray aza zana-mandimby a! Fa tsy efa ampy anao eny nitondrako anao tety amin'ny fasana e! Dia mbola inona indray? Valifatin-drazana-mandimby ry anona a! Eh, misaotra anao nanatitra anay tety am-pasana. Vita izao ny adidy tena ka tsy misy ilaivako tena intsony, tsy misy. Noho izany, afaka mody amin'izay tena. Izany ve razanamandimby? Avelanao hody marina ve aho? Efa hoe afaka mody amin'izay hoa tena. Samy mbola tamana eto ambony mpamosavy. Ary toa tsy nivadika nahazo hery tampoka. Hay mba namindra fo tampoka ihany kala anti-bavy ity. Inona moa izany ny antony tokony hampidongizina be anay eto rangahy fa aleo mandeha amin'izay a. Veloma ianao Razanamandimby a! Veloma dia aza miverina trondro ty a! Tena zay fa tonga eto amin'ny tena vaika ihany aty. Oty, ary mba nanjavona nankaiza koa ary Rasifa? Sanatria ve ka efa tena vonoan-jazanamandimby? Tsy misy akako laginy amin'izany kosa angaha fa tena samy azon'ny tsy ho tapaka io e! Soa fa mba tena nahazo fahafahana tamin'ny zazanamandimby. Ary aleo amin'izay aloha tena hitsofoka ato anaty fiara ato amin'izay fa tsy. Zay. Aleo hidiana mafy tsara daholo amin'izay ny varavarana rehetra rehetra na ny fitaratra aza. Avotra ihany aho sady nahazo hery no niafaka soamantsara. Veloma ry ambohimpamosavy. Tsy hahita ny salova-tavanao intsony aho mandrakizay. Ohatra ity e! Fa maninona koa ary ity fiara ity no tena tsy mety velona? Rehefa ilaina koa ve rangaha tony izay vao tena manonjana? Lasa averina velomina indray. Lety e! Tena tsy mety mihitsy ity. Ody, atao miroso azy tsy misy mpanosika anie ity bike ity izany e! Sady mandeha mafy tsikelikely koa izy izany. Fa inona izao e? Frein azy ity toa tsy mety. Ody, tena tsy mety tsakony ity. Ato manitsy mankany amin'ny hantsana ange izany fiara izany e! Ah, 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 maty aho e! Zay, vita ny valifatin-dRazanamandimby. Dia rekalahy iny sisa volosina dia vita ny tolona. Rehefa maty koa mantsy iny dia tsy misy mpanelingelina intsony ny fanohizana ny fanasinana sy fanandratana ny kiala volasoa lehibe amin'ny mpamosavy. Viva 98.8. Io mbola tsy mahatsiaro tena manoloana ny varavaram-pasana io Volasoa. Aleo aloha tonga dia makeny manavotra azy dia mbola tsy eo Razanamandimby. Andriamanitra o! Ampio mba ho tafavoaka amin'izao ady izao izay. Oay! Ary tena miboridana be nge izy izany e! Tako-kenatra sisa ny eny amin'ny vatany. Soa f'efa nampoiziko aloha izao ka efa mivatsy an'ireto fitafiana ireto aho. Lasa aloha ampanaoviko azy vetivety ireto dia bataiko izy avy eo. Zay. Nisy nidaroka mafy be tamin'ny vatan-kazo ny lohako. Antsika sy tena indray izao ny sehatra ry le miseho mahery andro ity a! Dia mihevitra ve ianao ramatoa ity fa matahotra anao aho an? Ho eto izay entinao fa tsy mitsoaka aminao izany intsony aho e! Na dia mety hihatra amin'ny herin'ny maizina aza ianao an, dia tsy matahotra anao amin'izay karazan-devolinao aho. Ha! Miseho mitsapatsapa ny heriko izany tena a! Raha izay mantsy no tadiavin tena dia hahita tokoa tena. Alefaso fa miandry aho e! Alefaso! Fa mialohan'izany dia jereo aloha ireto zavatra am-pelatanako ireto. Ha! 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 Fantatrao ve an'iza ireto? An'iza? Fa, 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 fa ataony moara fifandraisako amin'ny masina. Hay ve ka zany ny anaran'izy ity e! Hein! Ka asehoy amin'izay raha ny herin'ny losifera sy ny karazan'ny devoly izay tomponao e! Miandry an! Fanatro tena inona ny hodiko e! Oay, oay marina, toa mekely mekely ny heriko. Oay, tsy mahetsika eto aho. Fa toa mangovitra Razanamandimby a! Mieritreritra mantsy ianao fa tsisy an'iza n'iza hahalefy ny herinao a! Saingy diso hevitra ianao Razanamandimby a! Mbola misy mena ambony mena ary mahery noho ny devolinao! Fa natao tena inona tato ny hodiko e! Avereno aty amiko ny moarako angatahako hery vaovao amin'ny masina fa malemy ahy e! Tsy miverina aminao izany intsony rangahy reto a! Fa hodorana tahaka ny nandoroako an'ireo karazana ody ratsinao rehetra any! Tsy misy toerana sahaza ny mpamosavy eto ambonin'ny tany ohatranao ramatoa ty a! Ka dia dorana sahala amin'izao ny sahaza an'ity jereo tsara a! Ay ny hodiko e! Losifera! Nisy nandoro moaro! Aisinareo e! May ny fifandraisantsika! Vonjeo ary masina, vonjeo ampio ahy e! May tsy misy azo raisina intsony iny ny moaranao ka anjaranao indray izao ny dorana velona e! Kanefa, mialohan'izany aloha dia Taka be ho vidin'ireo aina nahalatsako hatramin'izay! Hay! Aza atao an'izany moa ary le kely a! Dia sahinao ve mikaso-tanana vehivavy lehibe ohatr'azy aho e? Odry! Ka rehefa vehivavy lehibe tsy mahay miaina dia mendrika azy izany ka! Dia izany koa ny ara ny tontondro be onitry ny fisoavalianao tamin'ireny! Kay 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 ho ako ny favaoko manoka re, oka fa marary e! Mbola marary lavitra noho izany ange ny nanaovanao an'ireo mponina niaina teto amin'ity tanàna ity ramatoa ity e! Indrindra fa ny hazo fijaliana nampisongainao an'i Volasoa. Tsy handany lora aminao eto intsony aho fa kendaiko ohatran'izao ianao aloha dia hodorako! Mifompona inona e? Moa tsy ohatran'izao ihany koa moa no namonoanao an'i dadabe an'i Volasoa? Dia avaliko aminao izy ankehitriny. Ary aleo dorana any amin'izay le tsy mifaditrovana ity. Misaotra anao nisy teo amin'ny fiainako ry Tsiry a. Noho ny fisianao sy ny fanampianao dia afaka soamatsara teo ambanin'ny ziokan-dRazanambadimby ihany aho. Ah, tsy izaho fa Andriamanitra no isaoranao akia. Avotra sy olona afaka isika noho ny fitiavany sy ny famindrampony. Eny tokoa e! Nampihariko ange ilay vavaka nampianarinao ahy tamin'ilay alina iray saika nanandratana ho mpamosavy voalohany iny e! Ary tena nandaitra ilay izy an! Teo no eo ihany dia sondrian-tory Razanamandimby sy ny namany, dia iny ianao tonga teo amiko iny. Izany ve akia? Gaga tokoa aloha tamin'ireny nahita an'ireo mpamosavy resy tory tanteraka e! Saingy adinoko foana moa ny nanontany ny antony ianao ko. Ary ny anao ry Tsiry? Inona no nahavotra anao tamin'iny fotoana iny? Sa resy tory koa ireo mpamosavy ny soavalenao? Humm, tsy izany ka. Fa tamin'ilay nareo lasa iny dia nisy andiana mpamosavy vitsivitsy nijanona teo amiko. Tsy nampijaly ahy anefa izy ireo fa nitsabo ahy. Nampisotroin'izy ireo ranon-javatra tao anaty tavoahangy kely izay aho. Ary rehefa avy nisotro an'io aho Dia tsapako hoe nahazo aina izany sady tsy nahare fahanaintainana intsony. Fa hoy izy ireo tamiko hoe tsy ratsy saina avokoa ny mpamosavy aty fa misy tsara fanahy ihany koa. Ary tsy fidiny ho azy ireo ny hoe ho lasa mpamosavy voakaly loatra an'ireny fa noho ny faneren-drazana-mandimby azy. Zareo aza ange no nitari-dalana tany amin'ny misy anareo iny e! Zany an! Lalina izany. Indrisy fa tsy afaka namaly soa an'izy ireo akory tsika. Raha mba nahafantatra ny fisian'Andriamanitra hatramin'ny voalohany izao ny mponina tety dia tsy nidiran-doza ohatran'izao Ambohitrandriana. Izao nanjary tanàna maty sisa ilay toerana maty eo aty sy kanto dia kanto fahiny. Seza nefa mifosotra fa i Razanamandimby ihany. Soa fa efa lasa lavenona sisa izy sy ny odiny. Viva Radio nanolotra ho anao teo Razanamandimby. Tantara nosoratan'i Anjamy sy Elaglom. Novelomin'i. Rakoto, Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Niravo, Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Razanamandimby. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra.